besoin d'infos, un CIV Radio. Si tu vas venir tout l'année, fais pas la lampe au marin. Et ton nous avons un petit peu de temps. Zuma, fais tout ni vous la na du lait. Ton année mille fois si arrive au iti. Ani, luatin bavo, hatulchano, hamni. Isau, fais pas la lampe au marin. Isau, l'antenne ni vous ni antenne mira pirinien. Il est vous la dalan am fini. FIFA desana. Ya kata dimanzatori arni saran dalan amni. Fira fita tiram bavo. Manukani, en nombre pul du lait. Wavi, isau. Mitakna mirena nan tant tantira kam ni jiru. Ni pvarto satana ni jamni. Atina ni posar. Torina ni tit pizza na faran. Blaza. Ny fanisorana azy ireo avonjy maika amin'ity toerana ity. Tompo klasy tompo vavy manasanao mpanajana anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Michel Ralbert Ando Andrianaly no manolotra ny vaovao amin'ity maraina ity. Mandry teny Tsimbazaza tamin'ny sasakalana ny fahalalahana kambotin'ny demokrasia malagasy ambavahoana ny fahafahana sy ny fahalalahana misaona ny fanehokevitra ambara amin'ny fotoana manaraka ny mety ho fandehany ity fahafatesan'ny demokrasia sy ny fahalalahana ny hohevitra eto Madagasikara ity. Amposy Valifaty no fomba fandaniana ny lalàna eny Tsimbazaza. Famakinady tamin'ny mpanao gazety rano fotsy no nataony ny solombavam-bahoaka alina. Tsy ny fiatraikany eo amin'ny firenena no nodiniana sy ny saintsainy ny reto izay nomem-pahefana nylaza ho lanim-bahoaka fa ny hamaly faty ny mpanao gazety namaika azy ireo. Ny tao ambadiky ny fandaniana ny fivezivezena tamin'ny biraom-pikambana iray eo amin'ny birao maharitry ny antenimiera-pirenena tsy mahazava intsony nandritra ny alina. Ny famotoanana tamina toerana iray taorianan'ny fandaniana volavolan-dalàna mampieritreritra ny betsaka alina namadiana ny mpiraitanin-drazana. Andevina tsoela ny fahalalana sy ny fahafahana mahazo vaovao ny malagasy anao izay dany ny kibony ny tsy maty manota satria tsy azo totoinina amin'ny fanodinana ny volam-panjakana ny fanondranana repirenena ny fivarotana tanindrazana. Tsy andre izany intsony ny malagasy manomboka izao fahotana ho an'ny olom-pirenena sy ny mpanao gazety ny manatsikafina ny raharaha maloto ataon'ny mpitondra ny code de la communication voizina amina saritsarym-panesorana fanagadrana ny lalàna 4500 tsipika ohatraohatra 520 manafay mifanohitra tanteraka amin'izay ambara sy voizina ankehitriny na olontsotra na mpanao gazety na mpanao politika na iza na iza dia samy hiara ny fanagadrana roa ka hatramin'ny 5 taona akoatra ny manam-pahefana sy ny mpitondra lamandy hatrany amin'ny 100 tapitrisa ariary na 500 million de francs. Lalàna ny manome fahefana ny mpitondra anao antsonjay ny tompona fampiasam-bola amina gazety sy ny haino aman-jery ka afaka manenjika sy manaisotra ny lisansa amin'ny fotoana rehetra izay tiany anaovana izany. Mitovy amin'ny gadra ny lamandy anagiazana ny fananana raha tsy efa ny voaheloka noho ny fahamoahana ny marona izany volabe takiana amin'izany. Ireo didim-panjakana mandrara ny asan'ny mpanao gazety tsy tatitra ny zava-misy momba ny fitaterana nabakabaka dia mbola mangony fotsiny fa mino sika fa mbola anao lalàna tsirairay avokoa ny ministera isanisany fa tsy ho azo atao avokoa ny miresaka sy mitatitra momba ny any amin'ny ministera ny fahasalamana any amin'ny ministera ny fitaterana ny any amin'ny ministera ny fampianarana sy ny sisa dia tsy ho azo tanterina intsony. Ninninona dalàna ninninona afokana ataony izay manana andraikitra rehetra amin'ireny asa-panjakana rehetra ireny dia tsy ho afaka anao izany intsony. Manomboka izao ihany koa dia rarao ny zanaka sy ny vady aman-janaka mba tsy hampiasa intsony ny tambazotra serasera sy ny Facebook satria ampitodoza ny olom-pirenena ny fampiasana azy ireny raha itsy mbadika kely foana ny teny dia hidirana mponja roa ka hatramin'ny 5 taona ary andoavana lamandy hatrany amin'ny 100 tapitrisa ariary. Noho izany dia tokony hijanona tsy hampiasan'ireny intsony ny ray aman-dreny mba andrarany zanany indrindra indrindra mba tsy ho tafiditra ao anatina velapandrika ao anatin'ny fiarahamonina tahaka an'izany. Mandrora mitsilany ny solombavam-bahoaka ka mbola mety androrany tenany ihany. Tery vaimanta ny fampandaniana lalàna mitondra ny firenena ho any amin'ny jado na tsirifesy mandidy. Anao izay tiany atao ny manam-pahefana ary tsy azo toinina amin'izany izy io no miteraka ny fanamelohana ny olom-pirenena sy ny mpanao gazety
any amin'ny fanagadrana sy ny fandoavana lamandy be raha toka mitranga ny fanohitohitohinana ny fiainan'izy ireo ao anatin'ny tombontsoa manokany sy ny adalàna na ny raharaha maloto izay mety ho ataon'izy ireo. Mety ho an'ny mpitondra andimby ny ara-jaonary mampianina io lalàna io izay tsy anjo azy ireo fa ny manodidina azy no iaran'izany rehetra izany. Tsy hitanondrika amin'izany akory ny mpanao gazety malagasy fa nampitraka satria efa nanasa ny tanany mpanao gazety tao anatin'izay tolona nataon'izay ny amin'ny hoe nanafaka ny adidinay izay ary nanana ny adidinay ao anatin'izao raharaha rehetra misy eto amin'ny firenena izao. Ny mpitondra kehitriny dia tokony handray ny andraikitra sy ho tompona andraikitra tanteraka amin'izay rehetrarehetra nataony. Tsy norarahin'ny mpitondra ny dinika izay natao mikasika n'ity volavolana lalàna mifehy fifandraisana ity. Teo moa ny firenena mikambana izay nitsonitsiniavin' ny zafy mahatratra belona solombavam-bahoaka ny Madagasikara nivadika palitao fa mbola ho ampatsahivontsika eto ihany ny teny nataony ny 7 febroary 2020 mikasika ny fomba fijery ny ara-politika ka nanakiana mafy ny fitondrana ara-jaonarimampianina. Fa teo ihany koa ny solombavam-bahoaka Marany Arsy izay tena namatrapatratra ny mpanao gazety kanefa nidodododo sy nitadiny ny mpanao gazety tamin'ny fotoana rehetra rehefa nilaza fa nanaova ny fitondrana antsojay ka nangalary ny miaramila sy ny filoalindahy malagasy ny ombony. Ny miaramila kosa nefa nilaza fa ombin'olona alatra avokoa noho ny tazomina atao ambalan'ny solombavam-bahoaka Marany Arsy ka dia izay no antony nakana azy dia naverina tamin'ny tompony avokoa ireny omby ireny. Dia izany ihany koa mbola namatrapatratra ny mpanao gazety kanefa nitadiny mpanao gazety tamin'ny fotoanandrony ary raha tsy ny mpanao gazety dia asa ny afarany aiza ny enquête parlementaire mikasika azy ireny. Tsy tokony very anjavona fotsiny ihany izany fa tokony avoaka avokoa ny raharaha rehetra mahakasika an'izany. Eny amin'ny fitsarana izany no fotoana amin'ny fotoana rehetra satria ho isan'andro izany dia isy olom-pirenena isy mpanao gazety hiakatra eny amin'ny tribonaly isan'andro satria anatsikafina tsy mety ataon'ny mpitondra amin'izao fotoana izao mba tsy ho refesy mandidy izy ireo amin'izany ataony rehetra izany. Ny mpanao gazety tsy hitanondrika manoloanan' izany hitrakatrany ny mpanao gazety izay efa nilaza fa ataovy ary izay tianareo atao ary efa nilaza isika fa hoe lanio ary ity volavolan-dalàna ity amin'izay tianareo hitiavana azy satria ny solombavam-bahoaka dia nilaza fa tsy ny sitrapony n'iza n'iza ny atao fa ny sitrapon'izy ireo. Ny solombavam-bahoaka zafy mahatratra belona moa dia namantsapantsatra mihitsy ny pnuda sy ny firenena mikambana ny amin'ny hoe nakany amin'izany pnudanyizany izany hoe tsinitsinina amin'izy ireo kanefa andoliany isan'andro isan'andro amin'ny famatsiam-bola ary izay mihitsy aza no antony nanerena azy ny amin'ny hoe rehefa atao io dia ho avy ny mpamatsy vola. Fahadisoana tanteraka izany hoy ny teo anivo ny FMI satria tsy misy idirany amin'ny code de la communication ny famatsiam-bola eto Madagasikara. Teny amin'ny lapan'ny Premier Ministre ihany koa teny Mahazo Arivo dia nisy ny fampiatsoana ireto masovoa ireto izay mbola niziriziriny ny tao anatiny ihany ny Premier Ministre ny amin'ny fanodikodonana ny resaka tsy nanaiky an'izany rehetrarehetra izany fa lava dia lava ny ady hevitra nitranga tany amin'ny tany ny lapan'ny Mahazo Arivo raha ny omaly fa dia mikiry biby izany asa tokoa raha satokoa ireto mpitondra ankehitriny ireto dia tena anao divorsa tantera ka amin'ny firenena mikambana fa anandratra kosa ny francophonie satria nanisaina pirenena malagasy aza dia efa nasiana ny sigla ny francophonie etsy amin'ilay fotsifotsy. Inona ny mety ho dikan'izany? Izay ve ny voasoratra ao anatin'ny lalam-panorenana hoe ny saina pirenena malagasy dia misy ny sigla ny francophonie? Inona daholo izao atao eto amin'ny firenena izao fa tsy milamy ity Madagasikara antsika ity satria na ny sondrobidim-piainana aza tsy voafahan'ny voafehin'ny fitondrana misy ankehitriny miakatra ny vidin'ny solika ampakatra ny vidiny ihany koa ny saran-dalana ary ny vidin'ny jiro tsy miato ny fiakarany ny delestazy isan'andro isan'andro ary maharitra dia maharitra ny delestazy eto Madagasikara. Ny demokrasia vonoana ny fahalalahana potehina ary ny fahafahana ihany koa anaovana antsojay amin'izao fotoana izao. Holazaina amintsika manaraka ihany ny fotoana rehetra ny mpanao gazety moa ametraka ny penina azao maraina izao ary ametraka ihany koa ny kamera
sy ny diktafony fa dia irodorodo aloha ivory avokoa ny mpanao gazety rehetrarehetra tsy andeha amina reportage amin'ity maraina ity hoe tsy antanymena ny mpanao gazety rehetra manomboka amin'ny folora ny fahatongava amin'ny mpanao gazety eny an-toerana andinika no toy an'izao raharaha izao satria tsy petrapotsy ny mpanao gazety manoloana an'izao fanapaha-kevitra everina fa makany mijadona eto amin'ny firenena izao itoy ny hetsika ho ataon'ny mpanao gazety andinika lalina izao zava-misy eto amin'ny fiainan'ny firenena makasika ny itony asa fanaovan-gazety sy ny fahalalahana maneo hevitra itony. Netika nanombohana sy nanokafana ny fampalalam-baovao maraina izay Michel Ralbera izay isaorananao ihany koa fa ny momba izay fandaniana ny volavolan-dalàna amin'ny feny fifandraisana izay dia tsy niembotra tokoa izany fa nanao ambolehetra tamin'ny fandaniana ity volavolan-dalàna momba ny serasera ity sy ny fifandraisana ireo solombavam-boaka misy 80 omaly teny amin'ny anteny miram-pirenena Tsimbazaza efa tamin'ny 20 ora alina mahery vao nyroso tamin'ny fandaniana ity lalàna ity ireo solombavam-bahoaka ireo tsy nandray anjara ary nilaza tsy te iraitsikombakomba tamin'ny vanambolehitra izany ny lalàna izany ireo solombavam-bahoaka mamparaka ny voaka ny efitrano fivoriana nambaran'izy ireo mantsy fa fanitsakitsahana ny lalam-panorenana ary tsy fahafahana maneho hevitra malalaka ny andaniana ity volavolan-dalàna ity. Manazava momba izay ny solombavam-bahoaka Kristina Razanamasoa teo amin'ny faresa-peo ny Azatiana Randremisaina. Satria raharaha sarotra loatra izany atao hoe fahalalana amin'ny teny zany sy ny fahalalana ny mpanao miasa gazety ahafahana mamoaka ny hevitra, nefa raha io volavolan-dalàna zay atao io io dia maro ny fitsipika ao anatiny zay sakatsakana ho an'izay fahalalana zay, ary eo ihany koa ilay fandrosonan' zany volavolan-dalàna zany ao anatin'ny fotoana ankaterena tery vaimata atao ambolehitra katerena hoe tsy maintsy olanina ity izany ambolehitra zany dia fanisany sakatsakana amin'ny fahalalana maneho hevitra ka dia aleonay zahay mampara tsy mba afaka iray tsy kombakomba mihitsy zahay amin'izany fanaovana tsinitsinina ny zo fototra ny fahalalana zay voalaza fahalalana maneho ny hevitra voalaza ny andalana fahafolo ny constitution, ary dia eo raisinao vavolombelona amin'izany ny vahoaka sy ny mpanao gazety amin'izany sakatsakana sy tsy fanajana n'izany zo fototra izany. Raha nyfantainay azy dia tsy misy fanajana an'izany atao hoe zo fototra fahalalana voalaza ny constitution zany, zany hoe fanehoana ny hevitra na le izy fotsiny hoe atao tery vaimata atao ambolehitra na ny mpanao gazety aza manangataka hoe aleo dinihana mifatoniana ary ampatoniana izy ity fa tsy atao ambolehitra tsy noenonana e zany e, ary mazava tsara mihitsy fa ilaina ny maro hevitr' olona maro ilaina angonina voriana mba hanajanany zany atao hoe zo fototra izany. Ny solombavam-bahoaka Kristina Razanamasoa izay nitondra ny heviny momba izay fa fitsarana ny mpanao gazety no nataon'ny solombavam-bahoaka nandrindran'ny fandiniana atao amin'ny fivoriana tambarambe ilay lalàna momba ny serasera maro ireo vavatsiambona nataon'ireo solombavam-bahoaka nanehoana ny alaheliny tamin'ireo mpanao gazety ny ante fa mivantana tamin'ny mpanao gazety izay nanao ny fanangonam-baovao teny an-toerana izany toy izao ny ampahany tamin'izany teo amin'ny fandraisam-peo ny Azatiana Randremisaina ihany. Miantefa aminareo mpanao gazety izay manavaka eto ny fitenenako, marina fa ao anatin'ny lalam-pandroenantsika dia nomena fahalalahana tanteraka ianareo amin'ny fomba filazana ny zava-misy, kanefa ho ia ny fifahalalahana amin'ny teny oka tsy fanosorabotaka na fanorana tsy maimbo na filazana laiga tsy marikoriky no tokony ho ataonareo eto amin'ny firenena. Oka tokony anana porofo mazava tsara ka eto ankehitriny dia mikasika an'izany kôdy
de la communication, j'andre sani to ke di. Woko umak sainareo. Tano gazette. Manarak sai. Nisi umaluman. Nantual kenareo. Sis na pantual kenareo teo. Sainareo nantual ke teo. Neva mlaza fana pantol yenul. Et toi qui es député Nedvaz, beaucoup matin dans le gazette. Salut. Santiona tamin'ireo fandraisam-pitenena nataon'ny solombavam-bahoaka ny nanayarantsika teo teny amin'ny antenin'ny miram-pirenena Omaly fa tohizantsika ny fampahalalam-baovao izay momba n'izay ihany. Ny ministry ny serasera kosa Andriamatoa Andrianjato Vonson dia nilaza tao aoriany ny fandaniana ity lalàna ity fa malalaka manomboka izao ny mpanao gazety amin'ny fanatanterahan'ny asany raha toa ka mifanoatra amin'izany no voarakitra ao anatin'ilay lalàna momba ny serasera ny an'ny noamafisin'ny ministra dia hoe tsy afaka gadraina intsony ny mpanao gazety manomboka izao noho ny vaovao izay avoakany toy izao ny fanazavany momba izay teo amin'ny fandraisam-peo ny azatiana Randremisaina Atrany. Manomboka izao izany dia tsy misy migadra intsony ny mpanao gazety rehetra eto Madagasikara, ary mahazo ny tompontsoany, mizaka ny tompontsoany araka ny mampiasa azy ny mpanao gazety eto Madagasikara. Manomboka izao izany dia misy ny fandrindrana regulation ny asa fanaovana gazety eto Madagasikara. Dikan'izay izany dia miditra makany amin'ny fanatanterahana mikahalalahana tanteraka ny métier du journaliste ny mpanao gazety eto Madagasikara. Efa dingany iray tratriny a miditra makany amin'ny fanatsarana amin'ny akapobeny tontolo fanaovana ny fampahalalam-baovaotsika raha ohatra ka mbola sitrakareo zany dia tsy maintsy mbola hoita eo moa ny fanaovana n'izany rehetra izany. Dia miara-batena isika rehetra fa iny ny fitaovana hoentina miasa manomboka izao. Tena fahan'ny mpanao gazety miasa iny, ary miangavy azy zany a tena vakio ny code de la communication. Hiezaka ny ministera ny anao ny fanapariahana iny code iny amina faritra faran'izay lavitra indrindra, large diffusion, mba hahafahanareo a tena mijery ny votoatiny. Ny problema mantsy nandritran'ny ady hevitra, marina fa maro ireo olona nandray anjara tao anatin'ny ady hevitra, fa maro ihany koa ny manjary lasa mionony fotsiny. Fa aleo mamaky an'le kôdy, de rehefa voavaky ny kôdy a de mazava ny tokony ho voalaza rehetra ao anatin'io code de la communication. Ny ministry ny serasera Andriamatoa Andrianjato Vonson izay nitondra ny heviny momba ny fahalaniana ity volavolan-dalàna mifehy ny fifandraisana ity izay nametra-pialana tsy ho filoha nasionaly lefitry ny antoko HVM ny Andriamatoa Atata Ambroise voaporofo tao anatiny izao fametra-pialana izao ny tsy fahombiazana ity antoko ny fitondrana ity satria matsidia nilaza ity filoha nasionaly lefitra teo aloha ity na tsy nataony mivantana aza fa tsy mamaly ny zavatra nandrasa sy ny vinana petrany ho fampandrosoana ny firenena ny zava-misy teo anivon'ny antoko HVM ka nahatonga azy nanao izao fametraham-pialana izao. Andriamatoa Tata Ambroise no mitondra ny fanazavana momba izay. Ajanoko eo ny engagement vis-à-vis-n'ny antoko mba aka ny fahalalako indray a fahalalako manao zay heveriko fa tokony mety na ho an'ny tanindrazana na ho an'ny mpiarabelona. Raha ny otronona rano dia nasiana dinika tao anatin'ny antoko ohatra reny kôdy maromaro zay misy eo ampatiniana amin'izao fotoana zao, ao anatin'izany ny code de la communication, ao anatin'izany ny code minier, ao anatin'izany ny pétrolier, ao anatin'izany ny code maritime, code de la nationalité. Raha ny hevitra dia tokony miarahana ny fampidinika tao zany rehetrarehetra zany satria ny antoko politika dia manana adidy amin'ny fiainam-pirenena, ny fampitana hevitra mampanelanelana ny vahoaka sy ny fitondram-panjakana. Ny antoko eo amin'ny fitondrana dia manana adidy anolotsaina mission de conseil eo amin'ny antom-panjakana
isan-karazana koa lefa mba misy zany ohatra goavana ohatra ndray misy fiantraikany goavana fianakirenany tokony mba fampidinena ato anatiny da atreto aloha mbola tsy misy amin'ny 26 juillet zao ny ivoron'ny conseil d'administration ny FMI anapaka ny momba ny dossier madagasikara mbola tsy nandalo tao anatin'ny parti zany le moradoma zany raha ny tokony ho izy tokony manana ny heviny ny antoko na dia tsy baino ny andro-panjakana dia mba manana ny hevy tokony homeny amin'ny mahatoko ny fitondrana azy antoko ohatran'izany no natelefa iarahana manangana tamin'ireo namako ao anatin'ny blo national misy mpikambana ao amin'ny antoko HVM ao anatin'ny gouvernement misy mpikambana ao anatin'ny antoko HVM ao amin'ny kabinet ny filoam-pirenena eranjanaramampiana ka hoe iza no emony iza ny semony sarotrako ny mamaly an'izay fa namba rehefa mahita occasion tsika hitana ny filoa dia izy no anontanianao iza no nenonao iza no tsy nenonao ankoatra izay tsy fifambiazan'ny antoko izay dia nanambara ihany koa ny tenany fa tsy misy ny fifampianona ao anatin'ny antoko indrindra ny fankankevitra amin'ny samy mpikambana ao anatin'ity antoko HVM ity na dia nanizingizina aza ny filoha nasionaly lefitra teo aloha fa noho ny antony manokana no nanosika azy ametra ampialana dia nazava tsara tao anatin'ny fanazavana nentiny fa tsy milamina ny antoko dia ireo samy mpikambana eo anivon'ny antoko HVM aza no ajerena amin'itoy ny fanazavana naniriny hoe anangana antoko matanjaka antoko moderne manana programme politika avo dia avo manana ny hoentina manatanteraka an'izany programme politika izany na eo amin'ny lafiny olombelona mpanatanteraka ressources humaine na eo amin'ny lafiny materialy ny eo amin'ny lafiny ara-bola zany nofinofy ohatrany oritra retina zany no atao hoe andraisana anjara ary antoko taritina miraina miara-miasa miara-misalama fanatanterahana zany programma politika izany misy fifampidiniana ao anatiny sy fifampidiniana ihany koa amin'ny olona zay tsy ao anatiny antoko no everina fa antoko hoentina ekipa izay afaka mifanakaiky kokoa amin'ny vahoaka ary ny rina matsangana miaraka aminnamana ny tenako nefa tatamoroazy eto napa-kevitra ny hiala amin'izany antoko zany no ny antony manokana convenance personnellement ny filazana azy fa kosa dia mbola vonona hiasa ho an'ny tanindrazany vonona hiasa na amin'ny lafiny ara-politika na amin'ny lafiny hafa dia vonona hiasa mirehetrarehetra ray tanindrazana rehetra na fikambanana samihafa na avy ao amin'ny atao hoe fikambanam-piarahamonina eny fa anatin'ny mpanao politika zany ary mbola vonona iray asa ray ilay amin'ny reo mpikambana ao anatin'ny antoko ery vaovao madagasikara ho mahasamyolom-pirenena ny fampiresahana fa tsy tatamboro azy vice-président national ndray ntsony dia efa napetrako any amin'ny président national androany atoandro domotorivorakotovao mitaratasy fametram-pialana misy nalefa ny koa zany amin'ny filoam-pirenena misy nalefa par email misy nalefa version papier ilaina ny mijoro sy mandray fanapaha-kevitra mametraka ny fialana amin'ny antoko rehefa tsy mety sy tsy mamaly ny tombontsoam-bahoaka ny foto-kevitra tsy ny voninahitra sy ny toerana no zava-dehibe ho kosa ny filohan'ny antoko manajary vahoaka Andriamatoa Artsolava Rakotson izay anisany nanotrona azy tamin'izany fametraham-pialany omaly izany le izy zany efa misy olona mijoro dia tsara raha miaraka aminy indrindra fa miala filoha lefitry ny HVM atoko eo amin'ny fitondrana azo ataony mitazona voninahitra fanotoy izy satria ny heviny zany tokonyteny teo tokony joro zany fanaovana politika eto Madagasikara ka rehefa olo ohatra amin'ireny zany mba mijoro dia raha zasi zany nareo nama zany a mamotrona azy hoe misaotra anao zany mivoro amin'nyhevitra zany marina ny azy raha ohatra ka natoko politika zany a tsy amena azy ny texte momba communication tsy amena azy nydinidinika momba ny fitondran'ny mpanjakana rehetra ny FMI a dia namantsisy zany natoko politika eto amintsika ka zay nanisan'ny joriko eto zany hoe manohana ny hevitra ohatra ireny manaraka izany moa zany a namana koa zany a namana hatramin'izay a ka rehefa misy ezaka ataony namana dia tsara raha mijoro ny hoe raha piso rafaka pitso ho hitantsika eo atonazay tsy hoe inona zany notoany Andriamatoa Artsolava Rakotson anisan'ny nanotrona azy omaly izay filohan'ny antoko manajary vahoaka izay nonontsika teo izay hiakatra 500 ariary ny saran-dalana amin'ny taxi be hanomboka ny 20 jolay ho avy izao ny maraina ny omaly zany nampafantarina izany ny momba izay tamin'ireo kooperativa eto andrenivohitra ny ankoatra izay dia manaja ny 5 andro ho fampafantarana mialoha ny fampiakarana ny UCTU raha ny fanazavana azo ny filohan'ny UCTU Andriamatoa Bernarda Andria Nambintsolo Mora no miresaka momba izay raha antsika malala amin'ny fisondrotan'ny mpitsolika tatoato zay tamin'ny herinandro iny zahay ane efa nanambara ihany fotoana ny elaela zay fa raha vao mihoatra ny
telori warrior, bravo matata ny telori warrior ny vidiny gasoil relitre be. Dia tsy maintsy hijery izy rahay ny vidiny kapakilo iray eto Antananarivo renivohitra. Efa navoaka ihany moa raha mivérité de prix dia efa namoaka izahay hoe 50 ariary ny tokony ho saran'izay tapakily izay amin'io vidiny telo arivo na be resaka teto amin'ny na ny mpanjifa zany na izay samyizay eny mpanataminareo aina manjery dia betsaka ny antso hoe ahoanan'izay petraka io. Nandinika lala zay mivory androany dia hita sy ny haino hita ary ny haino ny feoam-bahoaka ihany koa mpanjifanay dia nitapa-kevitra teto zany fa ho atao 500 ariary ny saran-dalana fa tsy lay 57 ariary koa. Ny zany zavatra any dia misy ny fepetra eo amin'ny lalàna dia mbola manana 500 izahay alohany nampiarana zany ary tsy maintsy mampandre ny fitondram-panjakana zany. Dia any amin'ny fa 25 ny volana jolay ihany zany vo mety hiatra zay saran-dalana 500 ariary rany. Mitaky ny anajana ny siny ny fampafantarana mialoha ny fampiakarana ny vidin'ny solika ihany koa ny UGTU toy ny fanazavana teo amin'ny fandraisam-peo ny Obina Andriana Barjona ihany. Dia izay koa eto zany dia mba mangataka mihitsy amin'ny fitondram-panjakana nyindrindrina ny OMS moa fa voateniko tamin'ny media mba ilaza ihany koa hampandrehanay 500 mialoha rehefa hapakatra ny vidiny solika io satria dia tena manimba ny fandrarahanay mihitsy ny famelezana anay tampoko. Izay zany vaovao tapaka androany ny izay 500 ariary ray. Kanefa kosa izahay dia mbola milaza araka nyvolazako teo hoe tokony ilaza 500 mialoha ny tompony andraikitra amin'ny raha ohatra ka mba hapakatra sara ny vidina carburant ohatran'io. Izay dia mbola milaza zany fa mbola tsy dia vérité de prix le 50 iny a raha mbola miakatra ny vidina gasoil zany raha mbola miakatra zany le izy a dia tsy maintsy mbola dinihana indray a ny saran-dalana ho ampiarina amin'izay fotoana izay fa io aloha zany amin'izao 10 ariary zao a dia io 500 ariary io a izay everinay a fa ho zaka ny vahoaka ary efa betsaka moa mivahoaka moa nangataka ny hoe mba atao fa io farafaratsiny 500 ariary fa raha amin'izay dia mba zakanay. Efa nisy ny fandaminana amin'ny fanampiana ataon'ny fanjakana nomena ny mpitatitra tsy hisy intsony zany ho an'ny taona 1940 ny toy ny fanazavana no arahantsika tahaka izao. Le izy amin'ity taona ity zany a efa tsy misy intsony efa miteny zany mihitsy a ny consultante ny banque mondiale teto fa tsy misy intsony aloha ny fanampiana sous toutes les formes que ce soit na ho anay mpitatitra zany a na ho an'ny mpianatra zany a de tsy misy intsony aloha tamin'ny fotoana 2016 ity. Izay zany ny anina avy any amin'ny banque mondiale ny toromarika avy any aminy zany tôbila ny fiara ampiasainay zao mba jerenareo fa fomba mihatsara dolodolo a reny le lazaina hoe mamodoza moa izy nareo zao anzao fotoana zao anisan'ny kalitana fiara tsara reny kanefa lay fisolotro le gasoil zany a le solika ampiasainay hatramin'ny taona 5 zao hatramin'ny 2013 miakatra vidin'io solika io ia sahirana mihitsy zay lasa amin'ny 5 ny vola 5 isanjato ny vola azonay a lanin'ny carburant fotsiny raha nefa marina tokony ho izy a raha tiatany hoe fandarahana fitaterana tena mamoko-mahomby zany a tokony ho 3 ny resetina ihany a no carburant ahafahana manome fitaovana tsara ho an'ny mpanjifa zany. Afahany izantsika ny vaovao tsy anaiky hatramin'ny faran'ny fibodonin'ny vahiny ny taniny ireo mponina ao Soamamanina raha mbola variana amin'ny fanaovana ambolehtra momba ny lalana amin'ny fenyserasera dia manararoatra ihany kosa ny sinoa manao izay fitrandrahana izay misoko mangina ihany ny firosoan'ireo teratany sinoa ireo amin'ny fitrongisana ny tany ao Soamamanina amin'ny fitrandrahana ny harem-pirenena herinandro lasa izay zany hoe ny volamena to ninin ny fitondrana nosaroana nao ambadika ity raharaha ity ny raharaha Soamamanina
zany ny tena mampalahelo ireo mponina any antoerana ao ny solombavam-bahoaka Rakoto Manjato Roda dia ny fandripahana ny alatapi izay anisan'ny fotom-piveloman'ireo mponina tao anatin'ny taona maro kanefa dia ho aripaka vokatra izao fibodony ny vahiny ny tanyny malagasy izao ny solombavam-bahoaka ny mitondra fanazavana momba izay le somamanina zany a zao nyfandehana rehefa tena natao nyfanadidina sy angaredona be nataony niaraka nyrahana tamin'ny paparemasina moa nandefa taratasy direkta efa tonga tany le izy gaga fa ny totoerana zay notonako azy tao amin'ny assemblé amin'ny fionana tamin'ny prime ministre hoe ny olona vanivelany paparemasina any vatikan manampy a miaraka amin'ny veky eto madagasikara miady any tena mamainy angety zao e fitrandrana volamena efa hita ihany ny ady fa rehefa avy eo hito ihany hoe ahoana mony tsy mba fahatsika manao ohatra nyeny brésil taloha fa de tonga eto ve le sinoa de hoe trandraka volamena le volamena ange le tapia malahelo zay teny aminareo fa nyreninay zay rehetrarehetra anaty tapi de tapia namelomandray amandreninay io ala tapi io nanenina manenina zany manao lambalandy vatra voatapi zany ny anaranay tany io zany vala any anaty tapi no akana olatra any anaty tapi no akana bokana toloha amidy reny hitanareo hoe le soerina zany avany daolo reny miala reny tsiponiny any ambanivohitra amelomany a ny vady nekizy zany entina miaigny fa tsy niaina zany zay fanampina tamin'ny fanjakany zany izy faharoa ny ala tapia de ala voajanahary patrimoine national de efa fantatro ve le izy hoe patrimoine inona ny fahafantarana so raha makansinna ianao mamandana makansinna fa aiza sorona ankiraro miditra ny bouda raha samyakatra ao ianao fa maninona ny ety amiteny efa fantatro hoe patrimoine national de mbola potehanao de davandra raha mijerina raha iseritseritra hoe raha hitrandraka ianao isao ny camion sy ny bulle tonga sao mamanina de ohatra ninona zany fa matoy izy a migety ny toerana io ny dolo izany e misy commune anakitelo zany voara avao raha vany ala tapia anymorafe morafenao tsimy zany commune io raha vany arivo mamy faharoa vany aty miarina arivo avary ray manontolo jusqua hatrany ambotrambo satria le zavatra ohatra nyreny any akany lakaky reny manaraka an'le lalan'le zavatra otrandrahana izy ka na inona inona ambony io ohatra ny kisoa na ohatra ny alika hoe ato misy trandraka de azay ny potehana izy eo ohatra zay zany nataon'le sinoa am'le izy zay tsy mety amin'io nanaiky moa ministera hoe aloha aloha ijana sypandiavana izy hohitatika fa homaliniko mera rehetrarehetra olefanao a de efa nanao an'le izy de atera izy raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao araka ny tatitry ny solombavam-bahoaka hatrany de efa misy ny taratasy navoakan'ny eoniovan'ny ministera manome baiko ny ampiatony ny orinasa sinoa ny asany any antoerana toy ny fanazavana nanaiky zany ministera fa hoe tsy mbola nahazo autorisation d'exploitation zareo fa tao anatin'ny intetesa mihitsa tamin'ny prématurei zany tamin'ny fametrahana ministra de tsy fata zay nanao sinina ameandreo zay natao ka fe ohatranareo ety any kolokolo ny be debe ao anatiny io misy kolokolo a satria ay aveo iny entina zay fa name autorisa aveo zany gardiana forêt any ambavohitra zany hoe olona napetraky nyfokon'olona reny mena vary de menaka de nanosonio hoe ekenay nanaovany sinoany ty asy ty inona zay zany zavatra mampalahelo fa maninona tsisy zany ankety incommodo incommodo rehefa antrandraka ianao misy an'zany fa tsisy an'zany any fa tonga de hoe ataovy an'izy mbola tsy fantatra izy fa atreto aloha raha nylazay ministera de ministre zany na atao amin'ny environnement tao amin'ny tontolo iainana zany satria izy miaro ny tontolo iainana azy adiny fa le cap de mi cap vin raha aeroplanina ny gasy nandeha tany paria nylaza fa hoe hiaro ny tontolo iainana sy hiarina izy ala voajanahary de io ianao andro any de fa ho tonga taholy tsy adalampapa ny miaro an'le hoe ala voajanahary le tapi nga misy tapi ray a aloha manapotika bois de rose ray fa ny bois de tapi anankiray a any amin'ny 400 zany 500 zany tapi anankiray io vao mbola tsy maty nadory tanety io fa matoa maty a kapaina de zay mampalahelo an'le izy hoe zay ve nanapotehana le fiainana fiainam-bahoaka anakiray a ary tsy misy alatapi afa tsy eto sy any ambositra zay ihany misy eto madagas eratany zany tsy misy an'io de sahanao ve nivarotra amin'ny sinoa mialatsiny efa ajy vidy raha io kosa natao an'le izy ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrika ny arivony mamy solombavam-bahoaka Rakoto Manjato Roda no narahantsika teo miandry kosa ny famerenana ny tany tanteraka amin'izy ireo ny mpivarotra etsy ny pochara ny mpivarotra asatanana izany ataoriny ny didim-pitsarana ny voaka farany izay manambara ny fanesorana azy ireo vonjo maiky amin'ny ity toerana ity tonga teny antoerana omaly ireo solombavam-bahoaka niaraka naneo izay fitakinina izy ireo izay Rakoto Arvony eme ny fikambanana mpivarotra asatanana malagasy etsy amin'ny tsenany pochara no mitondra ny fanazavana momba izay arahantsika tahaka izao nay dia efa voazavan'ireo solombavam-bahoaka teo ireo ny famerenana ny tany a ho amin'ny ngambanzay ny tanjona lehibe indrindra rehefa verina ao anay ny tany a satria afaka manohy ny asana andavanandronay a izahay tsirairay avy didy de efa hitatitatiny fa nisy provisoira zany a iny le expulsion provisoira iny zany ka izay zavatra zay a miadinay izay no antony mahatonga anay a nampiantso andreo solombavam-bahoaka
pamana solombava tokoa ve izany reto vahoaka madinika reto satria na dia tsy tianareo ary lefa tenany hoe vahoaka madinika izay ny tena mahalaza satria izay anisan'le mitady isan'andro mitady ny hoanina androany a mitady ny hoanina rampitso iny ihany koa no antsika manakatona tanteraka ny fampalalam-baovao maraina tamin'ny izao andro ny zoma izao. Atsaivana aminao ary ireo lohateny nisongadina nentina tato anatin'ny fampalalam-baovao alany teny anivon'ny anteny mirapirenena ny volavolan-dalàna mifehy ny fifandraisana mitakosany amerenana ny tany tanteraka amin'izy ireo ny mpivarotra etsy amin'ny pochara taorin'ny didim-pitsarana farany izay milaza ny fanisorana azy ireo vonjomaika eo amin'ny ity toerana ity niala tsy hofoloha nasional lefitry ny antoko HVM kosa hitata ambroise ny sarandalana kosa dia hiakatra 500 ariary amin'ny fitateram-bahoaka izany ny 26 jolay izao no anomboka izany raha ny tatitry ny avy eo anivon'ny UCT. Isaorana tompoklasy tompovavy nanaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao tsika ny teknisianina niaraka taminao tamin'ny timaraina ity tahira Menjatovy nanotra ny vaovao Michel Ralbera Ando Andrianary.